Fitaovana tokatrano andray amin'ny tena komititaka ivany sabotsy manasanao ihany koa anaraka amin'ny fantarana bet 261 hatramin'ny farany. Fa totoza somatsara malmo fisarihana fa 7 amin'ny combi million 450 sy ny fisarihana fa raika amin'ny telopolo sy roanjatony combi cagnotte 535 miarabana ireo rehetra izay nahazo tamin'izany ary ny tena koa aveko tolona aminao kosa amin'ny valiny fisarihana raha ny taon'ny combi million 451 dia ny 14 23 24 any 25. Ni valent fisarihana tombe combi cagnotte 535 kosa dia ny 1 2 8 11 any 22. Ny totona miarezaka amin'ity an'ity ary amin'ny fisarihana faharoa amin'ny telopolo sy roanjatony combi cagnotte 535 dia ny 40 millions 185 440 ariary. Hitantsika ny amin'ny tapany fahatelo moa ny fisarihana izany fa zao kosa sika dia totika amin'ny tapany voalohany tsy namozany fa ny Azaka Zovaly. Le favori à l'extérieur, Fidel Royal peut-être sur le poteau, c'est très serré. Final va peut-être réussir à garder le meilleur, c'est pointu. Fidel Dimitier, le numéro 12 et 3e, devant Festif Charbon et Fakir Le Maire. Salut, c'est Daddy Love. Bet 261, gagner, ça fait du bien. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Dimanche magnifique! Tumbola ibendrindra eto amin'ny PMU Bet. Toto mihoatra ny 2 miliara ariary zao ny andrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady hoavy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261, mahazo sambatrery. Sambatrery sambatra izy mahazo sambatrery. Super tiro lira mora pisolade miaraka amin'ny Bet 261 totona mahery 4 milliards d'ariary zao no zarena eto amin'ny quinte. Io kosa tika ao amin'ny rapitso moa dia tanterahanao Paris Vincennes na Prix Bertrand des Loissons arahantsika amin'ny 4 ora sy fahefana eto an-toerana. Course atelier mirefy 10 sy 7 metatra moa izy io. Hitantsika amin'ny réunion 1 course 4 ary misy recul de 25 mètres, code à gauche et 16 partants. Ny bazar no atolotranao voalohany dia numéro 16 Jean-Michel Bazir, ny 3 kosa dia Eric Raffin. Ny belle chance atsika dia numéro 8 Ronan Derieux, ny 2 Jordan Coupe ary ny 1 Léo Abrivar. Ny outsider atsika kosa dia ny 9 Gio, ny 5 Jean-Claude Dersoir ary 14 Ion Le Bourgeois. Ny délaissé atsika kosa dia numéro 4 Philippe Loquin, ny 13 Anne ary ny 15 Sheratam. Ny favori atsika ao amin'ny rapitso kosa dia ny 16 Jean-Michel Bazir, ny 3 Eric Raffin ary ny 1 Léo Abrivar. Ny coup de cœur ao amin'ny rapitso dia numéro 7 Couillet. Ary ny quinte type avy aty amin'ny Bet 261 ho anao kosa dia ny 16 3 8 1 ary ny 2. Dimanche magnifique! Tumbola ibendrindra eto amin'ny PMU Bet. Toto mihoatra ny 2 miliara ariary zao ny andrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady hoavy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261, mahazo sambatrery. Sambatrery www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.
faharoa antsika tokolatsokovavy dia fanatanjahantena na ny sportibet ampahafantarina antsika ny tokantrano famiverina manomboka androany sabotsiny Serie A Italia ary efa miverina ihany koa ny La Liga sy ny Premier League avy hatrany dia atolotranao ny match izay azonao lalaovy ny sombitsombiny ihany moa izy reto notsongaina tao amin'ny Premier League tomboko amin'ny Aston Villa izy fandona amin'ny Chelsea eto antsika dia maka ny Chelsea ny faharoa kosa dia Everton ny fanandrina amin'ny Liverpool eto antsika dia maka ny Liverpool ity manaraka ity kosa dia notsongaina tao amin'ny Serie A Italia Inter de Milan ifanandrina amin'ny Sampdoria eto antsika dia maka ny Inter de Milan ny farany dia nalaina tao amin'ny La Liga Real Sociedad ifanandrina amin'ny Real Madrid eto antsika dia maka ny Real Madrid raha nampifimpotombona ny cotizy ireo dia mameny isa 4,03 nampitombona ilay vola iray alary izay nilalovantsika dia mahatsika ilay vola 40,300 ariary toka mbanà tsy misy iso izy ireo Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportibet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback aty averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avroeny izany. Raha 60 dia hitombo ny telo eny ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 eny izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo injato eny izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny Sportibet. Tolotra vaovao be ho anao izy atolotro Lotobet ny Bet 261 indroary Loto Combi Million 4/50 izay manolotra vitana bebe kokoa anao fisarihana numéro 4 anatin'ny 10 mahita numéro ray dia mahazo mba hampitomo ny vitanao dia afaka milalao numéro 10 na 1 na 7 na 8 anjaty tapitrisa maro ny vola mety ho azo isanandro amin'ny Loto Combi Million 4/50 ny fisarihana dia ho atao mivantana eny amin'ny casino Fimarolia ori ny fisarihana ny Loto Combi Cagnotte 5/35 Lotobet mbiodina ny vita Bet 261 mahazo sambatry Sambatra izy mahazo sambatry toka eto antapafatelo antsika tokolatsokovavy dia fisarihana fa 20 amin'ny Combi Million 450 ary ny fisarihana faharoa amin'ny 330 Combi Cagnotte 5/35 izay adina totona 40,185,440 ariary sy andrelantsony antsika fehidravetrany amin'ny fisarihana eo ambany fanaraha-mason'ny police de jeu hatrany ary ihany koa mijereretra eto amin'ny casino Fimarolia Indawary. Ny voasaiky voalohany tao amin'ny Combi Cagnotte 5/35 dia alarina fa 4/30 na ny 34. Ny voasaiky voalohany tao amin'ny Combi Million 450 kosa dia alarina fa 4/30 na ny 38. Ny voasaiky faharoa tao amin'ny 5/35 dia alarina voalohany na numéro 1 ary ny voasaiky faharoa tao amin'ny 450 kosa dia alarina fa 40 na ny 40. Ny voasaiky fahatelo tao amin'ny Combi Cagnotte 5/35 dia alarina faharoa na numéro 2 ny voasaiky fahatelo tao amin'ny Combi Million 450 dia alarina fa 4/20 na ny 14. Ny voasaiky fahaefatra tao amin'ny Combi Cagnotte 5/35 dia alarina fa 4/30 na ny 32. Ny voasaiky fahaefatra sady farany tao amin'ny Combi Million 450 dia alarina fa 4/20 na ny 18. Ny namarana ny fisarihana farany tao amin'ny Combi Cagnotte 5/35 dia alarina fa 4/20 na ny 14. Avy eo kotonona aminao ary mivaly ny fisarihana tao amin'ny Combi Million 450 dia ny 38, 40, 14 ary ny 18. Mivaly ny fisarihana tao amin'ny Combi Cagnotte 5/35 kosa dia ny 34, 1,
32 32 ary ny 14 dia izay indray atoko lazoko vavy namarana amin'ny fisariantsika tamin'ity ity ary ihany koa namarana amin'ny fandaharana mankasitraka mankatelanao manaka fandaharana hatramin'ny farany dia mametraka veloma mandra-piano ho amin'ny rapitso izao indray veloma tompoko